Ho fampahafantarana koa sa sy fanakalozana mikasika ny lanja ny teny Rosiana dia nisy ny fihaonana teo an'ireo mpianatra taloha ny teny Rosiana sy ny mpianatra ankehitriny eo anivon'ny fakulté ny teny sy ny haisoratra eny Ankatso ny tolakandro teo. Claudia Rasolson. Teny iray manan-danja afaka ampiasaina eo amin'ny sehatra maro toy ny fandrarahana, ny fizahan-tany sy ny maro hafa koa ny teny Rosiana. Ruski izik adin'izy loatra adin'izy важных языков в мире. Сейчас нам нужно говорить по-русски. Сейчас много туристов из России, много денег. Можно работать с русскими людьми. Anisan'ny ahitana izany lalam-piofanana izany ny eto amin'ny fakulteny teny sy ny haisoratra eto amin'ny oniversite n'Antananarivo. Nisahana andraikitra maro raha ny fantatra ireo izay nandala ny teny Rosiana. Maromaro zao mpianatra hoe fampitanandraikitra ampony eto amin'ny firenena, misy ihany koa no mpampianatra izay ety Ankatso ihany a, misy ny mpitantana orinasa, misy ihany koa no mpiasa amina sambo lehibe izay commandant amina sambo santony anany zany reo a, ary tsy mahafanty antoka tsy lany fotoana akory a ny fianarana teny Rosiana fa matafita ary etsy an-taniny a amin'izao fotoana zao a dia efa manomboka miroborobo a ny fandrarana izay ambabetsaka ny Rosiana tonga tamintsika. Eo amin'ny lafiny fizahantany dia tsy resahana intsony a fa efa maro ihany koa no mpizahantany Rosiana tonga tamintsika izay mila mitakefa ny mpianatra teny Rosiana ety Ankatso. Androany moa dia nisy ny fihaonan'ireo mpianatra teo aloha sy ireo mpianatra ankehitriny ho fanomezana torohevitra sy fankahirezana ireto farany amin'ny alalan'ny fifanakalozana samihafa.